Arahinao izao alina izao eto amin'ny Radio Madagasikara ny tohin'ny Famindra Tanora. Fizarana fahadimy. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Tontosain'i Sophie Ravelomanantsoa. Ireo hanome aina ny tantara, Rivo, Mirado, Alain ary Liva. Ny Ony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolison. Ny akon'ny lasa. Ramose a! Vetivety monja! Azafady Ramose a! Te hiresaka amin-dRamose aho. Misy inona ry Hanitra? Manao veloma anao hono Mialy Ramose a! Dia aza misaona hono rehefa lasa izy. Izay ihany. Voalazako taminao ny zava-drehetra a! Inona indray ary izany? Oay! Ça va ndry? Nandresy nareo? Tsara kosa izany. Tsy afaka mankany akia fa misy zavatra manahirana ahy aty a! Aza dodonana ny foko ry Ndrina fa mba miady mafy koa anie ny saiko e! Mitady hanaonao foana indray Mialy. Aty am-pianarana aho io miresaka amin-dRamose ka. Tongava re aty e! Miandry anao aho an! Hay, azafady Ramose a! Fa inona indray izany rediredy notenenin'i Mialy izany ry Hanitra? Tia anao izy Ramose a! Tsy misy dikany aminy intsony ny fiainany, tamin'ny nahafantarany fa tsy tia azy ianao. Efa niteny taminy aho fa tsy fotoanan'ny fitiavana aloha izao fa mbola andron'ny fianarana, fotoanan'ny fanadinana. Ramose a! Hahatakatra ny dikan'ny nambaranao ve ny tovovavy raiki-pitia toa an'i Mialy? Noheveriny fa mariky ny tsy fitiavanao azy mihitsy hono no nanomezanao naoty ambany azy tamin'ny interro a! Gaga sy zendana mihitsy koa aho tamin'ny devoarany. Oviana koa no nisy Mialy tsy mahay lesona toy ireny? Aiza izy izao? Kivy sy ketraka tanteraka izy dia lasa nody. Tsy navelany hanatitra azy akory anie izaho e! Nefa mahalasa eritreritra ahy ny zavatra nolazainy. Tsy misy dikany intsony hono ny fiainany raha tsy ianao no malalany. Hum. Izany no lazainy e? Hum. Fa inona mihitsy no mahazo an'i Mialy ry Hanitra? Izany e! Nanamboatra ny sainy aho fa tsy nihaino ny teniko izy. Latsa-paka loatra ny fitiavany anao ramose a! Mahatahotra aho ramose a! Hum. Toa tsy manana faniriana ny ho velona intsony mantsy Mialy lasa any izay. Inona anefa no tena nolazainy anao e? Raha hodian-dramose tsy fantatra hono na koa tsy asianao vidiny ny fitiavany anao dia hamono tena indray izy. An? Izany e! Hitako teny amin'ny fijeriny fa vonona hafahafa izany. Izay anie no mampatahotra ahy e! Vita amin'ny Mialy izany an! Maninona anefa raha mody erahana izy ramose a? Maninona? Mody erahana hoa. Mody erahana ahoana? Angaha azo atao izany? Mody miaraka aminy fotsiny ianao na tsy tianao aza izy. Indraindray tsy sarotra ho an'ny lehilahy ny mitory fitia na dia lainga avokoa aza ny aloaky ny vavany. Ary maro aminay tovovavy no mino mora foana ny ambaran'ireny lehilahy mahay miresaka ireny. Tsy mahay an'izany aho ry Hanitra a! Tsy miteny aho hoe manao an'izany akory ramose. Saingy heveriko fa angamba hisakana amin'ny mialy tsy hanaonao foana indray ny hahafantarany fa angamba toa tia azy ihany ianao. Handainga indray izany? Hamitaka fony zazavavy bakora? Maninona ary raha mba miantso azy amin'ny telefaonina ramose e? Na nendren'ny feon-dramose aza ange dia mba mety hampitony ny fisamboaravoaran'ny famoizam-pony e! Dia ho toy inona ary Hanitra ny fitsaran'ny olona raha toa ka arahako ny hevitrao? Ka tsy tenenina amin'olona ka! Ny aty am-pianarana! Tsy laham-boto ny heverana ahy amin'izay, jiolahy mpanararaotra zaza tsy ampy taona ka na ny fanjakana aza afaka manenjika any amin'ny fitsarana? Ramose a! Tsy voatery ho fantatry ny olona rehetra izany. Antsoy fotsiny Mialy ramose raha mba azonao atao ihany a! Tsy tiako hangadihady ny toerany rahampitso ao am-pianarana. Matahotra aho ramose a! Hiantso azy ramose e! Eny e! Aleo fa antsoiko izy. Fa aza aparitaka amin'ny ankizy mpiara-mianatra aminareo ireo zava-manjo an'i Mialy izao a! Zaza kely aho ramose fa tsy teneniko amin'iza amin'iza. Hum. Tsy hahafantatra ny adin-tsaina mianjady aminy toy ny fahafantaranareo sy Ndriana mahazo azy ny hafa. Hanenjika sy haneso an'i Mialy ny olona raha fantany izao. Matoky an-dramose za a! maninona raha mipetraka eto akaikin-dry eto a? Tsy maninona ka. Merci. Mipetraha akia. Sady tsy mana-namana koa aho. Fa nankaiza akia Mialy? Tsy fantatro. Na za koa aza anie eto lasa eritreritra e. Izany? Tsy fanao Mialy ny manapaka fianarana toy izao. Indraindray aza na marary izy mbola miakatra ihany. Hitako. Dia tsy niantso azy angaha ndry? Tsy mandray ny antsoko akia izy a. Toa maty mihitsy aza ny portable-ny. Izay anie no tena mahalasa ny saiko e. Fa ahoana aloha ity examen ity e? Efa tsy andriko tsony akia ny avy tany bac a. Tsy tiako mihitsy ity taom-pianarana ity. Izany hono ry Noro dia nisaraka tokoa ndry sy Njaka? Efa oviana? Nifaranako tany amin'ny excursion kia. Nankahala ndry tamin'ireny e, fony izay sy Njaka mbola niaraka. Rahavavy tsinona ko. Tsy fantatro akia. Tamin'ny fotoana nahafantarako raha nanomboka ny taom-pianarana isika fa ndry ny sipan'i Njaka teo alohako dia nankahala an-dry aho. Dia notapahako toy ny nanapahndry ny volon-dry koa ny voloko. Tsara be anefa ny volon-dry. Ary ny an-dry ka mainty, lava sady mangirana. Notapahako koa ny ahy sao dia mba izany no itiavan'i Njaka ahy kokoa. Tsy tiako ndry tamin'ireny an! Hitako mihitsy. Izay no dikan'ireny arikarika sy filanjana aloha nataon-dry isaky ny nandalo anareo ireny e! Ka tsy maintsy saro-piaro ihany koa saingy eky mahatsapa fa ndry no notiavin'ny talohako e! Sady hafa ihany ange hono ilay voalohany e! Za koa akia nankahala an-dry a! Na dia efa tsy tia an'i Njaka intsony aza. Tsy fantatro loatra izay antony. Izany? Za no nanapa-kevitra nisaraka tamin'i Njaka noho ny tsy fahatatesako intsony ny herisetrany. Noho izany, tsy tokony nandrafy an-dry aho. Nefa tsy haiko ny feno foko tamin'ireny e! Fa tsy nankahala an-dry intsony aho tao aoriana sy amin'izao an! Tsaroan-dry ny SMS-ko taorianan'ilay tsika avy nitsangantsangana? Ie, tsy nampoiziko mihitsy akia iny an! Reko ihany fa hoe niady angaha hono ry sy Njaka tany? Niady tokoa izahay, ary izay no nahatonga ahy hisaraka taminy. Notadiaviny hamboarina teo amoron-drano ange akia izaho tamin'iny e! Nga? Koa raha tsy gisa hanaganako eny amin'ny tora-pasika na any anaty kirihitra no volosana. Ny an'i Njaka akia rehefa tsy tanteraka ny sitrapony dia herisetra no ataony a! Hita mihitsy. Humm! Za koa moa nedala tamin'ireny ka tsy nahavita naminany ny halalin'ny hantsana nandatsahany ahy. Izany ange no nahatonga ahy hisaraka taminy e! Bandy ambany saina akia iny a! Eo ambany foatra mihitsy no misy ny atidohany. Ny fahambanian-tsainy koa anie no nanereko ny foko hisaraka taminy e! Na dia mafy ho azy izany tamin'izany. Hum! Mbola 16 ans ange akia izany niaraka izay sy Njaka e! 16 ans? Ie! Tsy nampiambatra azy anefa ny namiravira ahy. Hum! Hay tena jiolahy a! Fa ny tena tsy santiko indrindra akia ry Noro dia nikasany hanolotra ahy ho kilalao an-dreny naman-dreny rehefa afa-po tamiko izy a! Tsy vanona! Hitako. Teo no nahafantarako fa demony sy satana no tiaviko sy nanolorako ny masina indrindra tamiko. Izany e! Hum! Lasa toa nankahala an-dry aho fony ianareo nanomboka niaraka. Fa tsy ndry mihitsy no nankahalaiko an! Tsy ndry mihitsy! Fa mankahala an'iny demony mahia kaozatra iny akia aho. Za koa nge akia teo amoron-drano tany amin'ny excursion, rehefa tsy nanaiky ny sitrapony dia nadabony teo amin'ny fasika e! Saika nataony an-keriny fotsiny izao aho. Fa noana izany e! Njaka foana? Tsy nampoiziko natanjaka be iny sandriny taon'angady iny. Saika tsy afaka mihitsy nge akia aho e! Nioritra mihitsy ve akia ny tanako vao afaka nitsoaka aho? Raha tsy voadakako tany amin'ny ain-dehibe iny izy tsy navotsiny ny tanako. Ary aiza hono ity Njaka no tsy miakatra mianatra intsony e? Tsy dia ilain'ny bandy toa an-dry Njaka loatra akia ny mianatra a! Tafita foana ireny na poakaty aza ny atidohany. Reko fa toa hoe mihevitra ny tsy hianatra intsony ange hono izy e! Tsy hanavotra azy koa ve moa ny rain'i Jeneraly? Noro a! Azafady akia raha nanafintohina an-dry ny sasany tamin'ny fihetsiko tamin'ireny a! Hay! Tsy nihevitra an-dry ho rafy aho fa ilay lava mahiny no nahaletra ny foko e! Raha nanaiky ny niaraka tamin'i Njaka tamin'ireny dia satria noheveriko fa ny bandy toa azy no tokony hiaraka amiko. Mahay mihetsika, manana vam sy scooter. Noheveriko hoe izy no mitovy amiko, mitovy saranga e! Hitako ho sambatra anefa ndry nandritra ny fiarahanareo a! Sambatra? Hum. Hasambarana kosa akia ireny a! Tsy mahafantatra ny atao hoe fitiavan-jaka. Ho azy, rehefa tsy etsy dia eroa no atao hoe fitiavana. Aha! Tsy fitenin-dry azy koa hoe rehefa tsy ho etsy. Ka izany ange ny marina e! Impiry aho niteny taminy ny maharatsy ny fisotroana tsy misy fetrany. Izaho indray avy eo no mahazo loza. Nefa na labiera iray kapsily aza ange akia tsy zakany e! Andry ity akia ka. Fa hono hoa e, dia ahoana indray aloha izao ny amin-dry sy ndriny e? Mahafatifaty ery ny mijery anareo a! Angaha akia hita be? Hita ihany ka! Fa tsy maninona ange izany e! Bandy hendry sy matotra ange ndriny e! Marety hatramin'ny farany akia a! Fa hono hoa, maninona Mialy no niova be tahaka an'izao e? Sariaka sy be korana no nahafantarako an'i Mialy hatramin'izay. Mijaly akia Mialy a! Manana olon-tsy manina izy. Tsy hitako intsony izay atao aminy e! Tany aminy hono ndry no naka ny numéro-ako? Ie, tany aminy. Tsy nampaninona ndry a? Aa, tsy mampaninona ka! Variana be aho namaky ny sms ndry tamin'iny. Afaka ny ho mpinamana akia ny sipa na dia noho ny maha sipa azy fotsiny aza. Izay no nasahiako nanoratra tamin-dry. Tsy naninona a? Hay, efa hoe tsy maninona akia! Ndry angaha mbola mijaly noho fisarahanareo? Mijaly ihany indraindray fa tsy dia mijaly loatra aloha mazàna e. Efa adinoko Njaka. Ary ndry? Za ve? Tsy mbola hain-dry ny manadino an'i Njaka e? Eny e, misy ihany fotoana miserana ahatsiarovako an'ireo ora mamy niarahana. Tsy tia azy intsony anefa aho. Izany e? Hum. Ny fankahalana azy no manempotra ny foko akia. Singam-bolo ihany no manasaraka ny fankahalana sy ny fitiavana ry Hanitra a! Na tsy tia an'i Njaka intsony aza ny foko, ary marina izany, onena ihany ny saiko mahatsapa ny fahaverezany. Mila fanampiana akia izy satria diso lalana. Ndry ihany no niteny teo fa tsy very mandeha ny bandy toa azoko. Tsy mamaky loha amin'izay Njaka sy izay farany intsony akia za a! Tsy tiako ho lasa fatritran'olona anefa Njaka ry Hanitra a! Ny ho fatritran'olona no tianiko. Fa mbola tia azy ve ndry ity e? Tsy mampaninona intsony ange e! Tsy saro-piaro intsony aho. Tsy haiko intsony akia a! Tsy tiako izy ka, nefa toa tsy foiko ihany koa indraindray fa toa mangoraka ny hadalany aho. Tsy adala i Njaka e! Tsy misy fototra loatra ny reviny ka toa misavoana izany mazàna. Misavoana sy tsy azon'ny sipa toa arahana sy iarahana. Fa maninona ny sipa toa an-dry? Tsy mety amin'i Njaka akia ny sipa toa anay a! Misy akia ny saranga tsy mitovy a! Misy ny natao fanalana dia misy ny natao ho vady. Tsy azoko ny tian-dry ho lazaina, saranga ahoana koa e? Ka ohatran'ny mahazo amin'i Mialy ka! Maninona? Tia olona tsy afaka mitia azy izy. Ramose ve? Le prof de physique? Fa ahoana akia no nahafantaran-dry an'izany? Tsy niafina tamin'ny mpiara-mianatra ange ny fitiavan'i Mialy an-dRamose e! Indrindra moa tany amin'ny excursion. Reny nifampaka sary ireny, misy sarin'izy roa manja be izay aza any amiko amiko. Saingy Ramose tsy tia azy. Tsy afaka ny mitia azy Ramose raha amin'izao fotoana izao aloha. Rehefa vita ny examen ka afaka soamantsara Mialy, heveriko fa tsy olana loatra izany. Hono aky ry Noro, tsy mampaninona ve izany? N'inona? Ka zokintsika enin-taona angamba Ramose, mety ve izany? Nahoana no tsy hety e? Raha mbola hitia aho any aoriana any dia ireny bandy efa matotra ireny no tiako iarahana. Leo an'ireto bandy kely be lalao sy tia andrakandrana ireto akia za a! Tsy misy dikany akia izay enin-taona a! Dia inona akia no azo atao hanampiana an'i Mialy? Tsy hitako intsony anie izay tenenina mba hampiherezana ny sainy e! Izy tara sy potika, ramose tsy rototra aminy. Tsy ho hafahafa ve nefa akia izany a! Heveriny fa tsiambaratelonareo roa mantsy izany ka sarotra ho ahy ny hitsabatsabaka amin'izany. Mamoy fo mihitsy ange akia Mialy e! Izany? Hum! Ary na izao izy tsy mianatra izao aza manahy zavatra hafa mihitsy a! Zavatra hafa inona akia? Sao dia manaonao foana any akia izy a! Hoe Ndry koa! Tsy mahavita an'izany ki Mialy a! Andramo antsoina indray izy sao dia mety ho fao azo e! Andraso tokoa hoe akia e! Milay letsy izy izany rehefa hohanina miadana fa tsy rotorotoana a! Elah ihany no te hanao toy ny figokon'ny omby hatramin'izay ko! Tsy mifanao fotoana amin'ny bakoly angaha ny akamako anio hariva nefa week-end ity ny andro? Manomboka mamizaka ahy ity ny sipa iny a! Ha! Leo sahady? Aiza re izany e! Tsy vao 3 volana ve letsy izay no niarahanareo a? Ka aleo aho ka! Aiza ve letsy ka tereny hanatitra azy any an-tranony foana aho isan'andro. Ny misy anay anefa mifanao atsimo sy avaratra. Alim-pody foana aho vao afaka any. Indraindray tsy mahita taxi be dia tsy maintsy mandeha tongotra. Ka takalo patsa vidim-pihinanana letsy ry bainina a! Zay zany no mahatonga ny jean an'ilay globe ankoatran'izao a! Aiza letsy? Fisaka sisa tavela tamin'ilay tonga taloha noho ny dian-tongotra. Lamaody letsy izao a! Zany a! Ao am-pianarana amin'izany a! Tsy manaiky izy raha tsy mipetraka eo akaikiko. Tedaviny hisenina toy ny fanaon'ny lasinoro taloha izay. Ka maninona kosa moa ity e? Mba anareo indray izao no misolo anay ko! Ny didy vita, ny fahafinaretana ho azo. Ka inona ny olana? Ataovy letsy a! Tsy mahay an'ireny letsy Harinjaka a! Nanafatra mihitsy izy teo hoe tongava hono any aminy. Humm, tapahako ny fifandraisana. Aleo hivindavinda any. Zany koa ity ny fanaovana azy a! Fa manahoana letsy Noro ao am-pianarana ao? Salama tsara sy mihamanja andro aman'alina. Zany e! Voa mihitsy ialahy niala taminy. Ka tsy izaho loatra ange no niala fa izy no nipitsika e! Tambatambazana fa e! Aiza? Nodiana mipitrapitra fa tsy namely intsony ny fika e! Ialahy ity moa izany tsy hianatra intsony? Dia maninona? Dia ahoana ny examen? Tsy manam-potoana amin'izany aloha ry Tovo amin'ity taona ity ah. Dia ahoana hoy Jeneraly rainareo amin'izany? Tsy mahafantatra an'izany lery e. Heveriny fa mbola am-perinasa ihany aho eo amin'ny resaka fianarana. Dia ialahy ity mihitsy. Lery koa nge tsy ao an-trano lava ka tsy arany loatra ny fiainako e. Sahy ihany letsy ialahy ka. Ny ahy tsy maintsy ataoko izay hahafahana fanadinana mba hiatrehana ny fiainana. Firy le ty no manana baka nefa mitsipozipozy ah! Aa! Tsy mahandry ny baka an'lah fa aleoko mihetsika ho an'ny tenako e! Dia hanao inona? Ny bizina. Vonona amin'izay ialahy hiara-hiasa amiko sa ahoana? Hanao inona nefa e? Be dia be letsy ny zavatra azo atao ah! Be dia be koa ny vola miditra. Mahay mitondra scooter moa lah? Mahay ihany aloha aho fa mbola tsy henjana be sahala an'lah e. Efa tsara aloha izay. Mila mikotrana sy manao entrainement tsara ialahy izany. Manala azy eny amin'ny bypass tsika roalahy rahampitso. Izany ve ry ty? Mianatra mitrifana amin'ny scooter ialahy. Sa tsy afaka? Afaka ka. Ay. Inona aloha ilay kandra e? Mpanatitra pizza sa factera? Sa manao taxi moto e? Rehefa hain'lah tsara mitondra scooter dia ho lazaiko an'lah le izy e! Mission iray no ataon'lah dia efa mandry ny million maromaro e! Ka ahoana? Vonona? Million maromaro? Eny hoa! Kôzy ve letsy? Tsy mivazivazy aho miteny an'izany a! Misy scooter iray hafa ao an-trano ao. Dia. Iny no ampiasain'lah. Rehefa raikitra ny kandra dia aina no fetra ny antsika roalahy a! Aina no fetra ahoana lty? Fomba fiteny letsy izany a! Rehefa manao afera dia tsy misy miala na mora na mafy. Hum! Sotroy ity hanina fa manjary mafana e! Ee. Ampiana kaly? Ampio tokoa letsy a! Grillade atao raha tsy manahirana an'lah. Ah, tsy manahirana letsy izany a! Andraso aloha ary aho hanafatra ny mpivarotra sao dia Ataon'ny mpanendy tendany eo indray. Ok e! Humm, bakoly indray ity. Ss, mandreraka mihitsy izany ilay sipa. Raha vao tsy raisiny eo anefa ity dia hiantso tsy mijanona intsony. Tsisy revena. Allô? Efa noteneniko ange ndry fa tsy afaka mankany aminareo aho anio e! Mba misy zavatra ataoko koa. Nga voatery ho fantatry ndry avokoa izay rehetra ataoko e! Nga isika mpivady? Ohatran'ny manepotra be mihitsy le miaraka amin-dry a! Tsy afaka koa aho rahampitso e! Ka maninona anefa raha miaraka aminy aho? Mampaninona ndry moa izany? Inona ary ity manao farateny ity? Tsy fananan-dry mitokana aho. Hejain-dry tanteraka amin'ny maha za ahy. Isan'andro isika efa mifankahita any am-pianarana. Mbola hifampitaritarika koa ve rehefa week-end? Izany koa ve dia hampitomany e? Tsy afaka aho. Any am-pianarana mihaona amin'ny latsinainy. I Bakoly? Ka iza indray e? Ohatry ny azo nody tampoka izy. Hita fa azo nodiko. Nataon'lah mihitsy izay rehetra mety taminy ka tsy mahafoy an'lah intsony ny zanak'olona. Aza adinoina lesy ny manasa anay rehefa tonga ny fampakarana. Fampakarana inona e? Ny vera letsy ampakarina fa aza miteniteny foana eo lah. Mahavoa an'lah koa nge lty dia. Ialahy manao voangaly ka maty hazo tokana ity e. Zay indray ialahy. Taxi be be dia be ireo ve lesy ka 119 foana no tangenan'lah rehefa ho any amin'ny 67. Nefa ialahy ho eo Anosy. Sipa ray aza lesy efa tsy araka ko mbola ampiana firy indray a! Fa ho vadian'lah ve Bakolo no efa fidèle be aminy sady ohatran'izao elah a! Tsy misy resaka vady aloha fa miaraka dia zay ihany. Ampio iray ankoatra azy ary e, dia milamina ny fiainan'lah. Misy sipa iray ho avy eo rehefa avy eo. Ah? Efa nafarako izy hitondra namana dia mba miara-manala azy eto isika efatra. Mety amin'lah izay pro izay? Ho hita eo ihany rehefa tonga eo tokoa izany sipa lazain'lah izany e. Za kosa tsy hijabaka raha tsy alehany izany sipa izany a. Tompon'izany raha fihodinana lty a! Tandremo sao dia elah indray no ho fanina alohan'ny fotoana ka hidaraboka hitsipatsipaka eo amin'ny gorodona eo. Nikoropaka angaha bakoly teo? Tongava hono any aminy e! Malahelo hono izy e! Tiany be hono ahy e! Ka tiany kosa ny akamako ko! Soa ihany aho fa tsy nanao fixe intsony lesy. Rehefa tsy mifanaraka dia samy miala. Ny remplaçante angaha no tsy misy? Elah. Hum. Reto aloha ataovy any amin'ny lany sao dia tsy mitovy ny lalantsika rehefa avy eo. Oay le. 5000 ariary indray. Ampy reven'ny lisany letsy ireny ah! Raha tsy hoe any amin'ny hotely cinq étoiles angaha lisany no handeha? Avy aiza daholo letsy itony vola itony e? Avy any amin'ny banky ko aiza indray moa amin'lahy e? Fa maninona? Tena milalao vola mihitsy letsy elah ty ry Njaka a! Mandeha ny afera amin'izao fotoana izao bainina ah! Sady izany koa lety no maha mpinamana ah! Enaro tsara ny scooter rapitso a! Ee. Tsy ho ela dia hilalao vola ohatr'ahy elah raha manaiky hiara-hiasa amiko. Ary maninona ity e? Tsy haiko akia fa ohatry ny hafahafa izany aa. Saika fanina mihitsy ato nandritra ny fampianaran-kira. Izany? Sady mangatsiaka koa aho. Ho voan'ny tazo angamba ndry? Tsy haiko mihitsy kia. Sa akia manao an'izany rehefa bevoka? Be, bevoka? F'ndeha ty ve adala e? Tsy haiko akia fa efa herinandro anie akia izao ny fahataran'ny fahatongavan'ny fotoanako e. O ry Bakoly a! Zay ara le nahiko. Fa tsy mpanao an'izany tara règle izany anefa ndry e. Aa! Ka izany mihitsy anie no mampatahotra ahy io e. Raha izany akia ny marina, tsy ny fatiko no raisina? Tsy nitandrina mihitsy izany ndry nandritra ny fiarahanareo sy Tovo, dia i Tovo koa tsy mba nandray fepetra? Tsy afeniko an-dry aloha fa tsy nisy an'izany mihitsy e. Bevoka ve akia aho? Tsy fantatro. Efa fantatr'i Tovo izany izao mahazo an-dry izao? Humm, tsy mbola fantany. Sady matahotra koa aho ny hilaza an'izany aminy. Ka niarahana anao io ka inona no tokony hampatahotra an-dry ny hilaza an'izany aminy? Ka tsy fantatro anie izay mety ho fandraisany an'izao e! Mety heveriny hoe namandrika azy aho. Teneno aminy ihany aloha e! Nareo roa no namandro tena raha marina tokoa fa bevoka ndry! Maninona anefa raha manao test de grossesse e? Zany ve akia tsy mila mankany amin'ny dokotera? Tokony ho izay aloha e! Dia dokotera iza koa no andehanako hijery ahy e? Humm! Tsy sahy an'izany kia aho ka! Andriamanitro ô! Raha zao no fantatry Neny, asa angamba izay hanaovany ahy. Tsara ihany akia mankany amin'ny dokotera aloha. Andao fa hoentiko any amin'ny médecin de famille anay ndry raha tia ndry. Anontaniantsika azy izay tokony hatao. Tsy mahamenatra ve kia izany? Tsy misy an'izany kia. Sady ekena amin'ny fahasalaman-dry nge izany e. Tsy mampaninona ahy ny mankany aminy rehefa misy olana mahazo ahy. Ka izy anie tsinona dokoteranareo e! Mi-comprendre akia izy rehefa resahako an. Ndao any aminy amin'ny alatsinainy maraina, sady amin'ny 9 tsika vao miditra e! Dia raha bevoka tokoa akia dia inona ny ataoko a? Aa, aleo akia ho hita ny valin'ny test ataon'ny dokotera aloha a! Fa tokony hilazan-dry ihany Tovo a! Tokony miaraka amintsika mankany amin'ny dokotera koa aza izy ko. Fotoananay azany io, tokony hitsena aty am-piangonana izy. Fa tsy afaka anefa hono ny bandy e! Isan'andro fe hono efa mihaona any am-pianarana dia mbola hifampitaritarika ihany mandritry ny week-end. Zany? Zany ange no navaliny ahy raha niantso azy tamin'ny telefaonina tamin'ny atoandro e! Eh! Izany ihany akia ny fanaon'ny bandy fa ndry no tsy maharaka. Ka ny toy izao indrindra anie akia no nahiko tamin'ny andro voalohany niarahako tamin'i Tovo e! Tsy mbola ampy 3 volana akory ve akia dia efa izao ny ataony? Ny dobo tsy hita mamanina ry bakoly a! Izany ihany amin'ny bandy ny atao hoe fitiavana. Ny andro voalohany ihany ianao no mamy sy matsiro fa rehefa mikisaka ny fotoana, lazainy fa manempotra azy hono ny miaraka lava aminao. Ka izany mihitsy anie akia no lazain'i Tovo teo e! Manempotra hono ny miaraka amiko. Hitan-dry? Tsy fananako mitokana hono izy. Angaha hono izahay mbola mpivady? Raha ho positif anefa ny test ndry dia tsy maintsy ho mpivady ihany nareo atsy ho atsy ko. Positif ahoana e? Zavatra mety hitranga izany ka tokony hanoman-tsaina ihany ndry e. Dia hanambady amin'izao taonako izao ve? Non ndry. Humm. Tsy azo eritreretina izany ry Noro a. Nahoana no tsy ho azo eritreretina ka? Satria tsy mety sy tsy azo atao aloha. Hitovy koa hanaiky an'izany? Mba notsapaiko ny ankizy indray andro izay e. Mikasika ny heviny momba ny hoavinay. Ny baka hono aloha izy dia ho hita eo ihany ny tohiny. Mihevitra ny mbola noho ny fianarana izy dia any aoriana any hono vao azo eritreretina izany resaka manambady izany. Tsy maintsy izany ange ny fisainan'ny bandy ho ahy e! Fa na izany aza tsy maintsy ampahafantarina azy ihany izao mahazo an-dry izao ko! Ataovy izay hihaonanareo roa anio dia anio ihany. Efa nanandrana niantso azy aho teo e! Novonoiny ny portable-ny. Tsy te ho elingelenina amin'ny reviny miaraka amin'i Njaka izy izay. Njaka? Eny oa. Angaha miaraka any izy roalahy izao? Ee, izay aloha no lazainy tamiko e. Niova mihitsy ange akia Tovo tato ho ato izay e. Lasa tia misotrosotro izy, ny fitiavany ahy moa dia efa nangatsiaka tanteraka. Ka miaraka foana angaha izy roalahy? Mikoty fetsy sy maka! Izany an! Tsy mifanalavitra koa ny tranon'izy roalahy e! Marina mihitsy akia ilay nitenenin-dry hoe hanimba an'i Tovo ny fiarahana lava amin'i Njaka. Hita hoa! Sady efa henoko niboredidredika ihany izy niresaka tamiko teo. Rahampitso ary ataovy izay hihaonana aminy e! Tsy afaka koa hono izy rahampitso e! Any am-pianarana hono mifankahita. Dia amin'ny latsinainy izany. Hay! Ho any amin'ny dokotera isika raha mazoto ihany ry amin'ny latsinainy. Eny e! Ho any isika. Ngamba akia hisaraka amiko Tovo raha fantany fa bevohoka aho. Hay ndry koa! Tsy hidi-bingo amiko izy ka hanao sorona ny fiainany. Fantatro loatra mantsy ny fisainany. Eh! Fanalana azy ihany ny andraisany ny fiaranay fa mody sarotsaromana fitiavana fotsiny indraindray. Aleo aloha ho hita ny valin'ny test vao mandefa fisainana amin'izany ndry e! Tsy vao ndry ny sipa voalohany ary tsy ho farany tratran'izao ka ataovy ambony ny moral fa mbola ho henjana ny miandry an-dry atsy ho atsy. Fa raha positif ny test akia dia. Dia haninona? Hanala zaza aho. Inona? Tsy izaho akia ny sipa voalohany sy ho sipa farany hanao an'izany a. Tsy namandriha amin'izany safidy izany kosa aloha ry Bakoly a! Aleoko tonga dia lazaina izany. Noho ny tahotra angamba no nahatonga an-dry niteny an'izany teo ka tsy manome tsiny an-dry loatra aho. Mba azon-dry an-tsaina moa ny an-dry raha marina tokoa ny ahiako? Tsy azoko an-tsaina ka! Ka nahoana ary no tonga dia mivonoka hanome tsiny sy hanary an-dry e? Tsy manana namana azo itokisana afa-tsy ndry nefa aho. Satria tsy vahaolana mihitsy amiko ny fanalan-jaza ry Bakoly a! Be da be loatra ny antony tsy mahatsara azy. Ndry ve akia tsy mba mieritreritra ny hafaran'ny fiainako? Vao firy taona nefa dia hanan-janaka sahady? Tsy maintsy ialana ny fianarana. Angamba hanambady tokoa. Raha hanaiky an'izany Tovo sy ny didohany, dia ahoana moa ny olona ka? Ry Neny, Dada. Aa, aleo aloha akia tsika miresaka amin'ny dokotera vao mieritreritra an'izany hevitra hafahafa izany ry ka. Ataovy izay hihaonan-dry amin'i Tovo. Mankanesa any aminy akia. Tratraro vao maraina any an-tranony izy dia lasa ho azy ny zava-misy. Aza tsaraina ambony ihany toa fa tsy mbola fantatr'indry izay ho lazainy e! Tantarao ahy aloha ny resakareo sy neny tany an-trano e! Tiako ho fantatra be mihitsy. Io indray ndry a! Tsy mibedy anao neny? Nahoana moa no hibedy ahy izy ka? Niresaka tsotra fotsiny re izay e! Fa tena sahy ihany ianao ka! Amin'izay dia hoe handeha hijery spectacle ny antony nitadiavanao ahy tany aminay. Angaha moa tsy azo atao izany? Azo atao saingy ho an'i Neny tsy mamaika izany amin'izao ankatoky ny examen izao. Gaga aho za tamin'ny nanondroany anao fa tany amin'ny bibliothèque aho. Fa sambatra ho an-dry ry Hanitra. Sambatra ho an? Tia an-dry neninareo. Tsy tantiny ny mieritreritra an-dry hijaly toy ny efa nijalian-dry fahiny ka dia miambina fatratra an-dry izy. Mihevitra izy fa hanao toy ny nataon'i Njaka koa aho. Saro-pantarina no avy ry Ndriana a! Tsy mandà an'izany aho saingy azo amboarina ihany izany e! Azo omanina, iaraha-manomana e! Nitondrako ratra lalina ry Ndriana ny lalam-piainana ara-pitiavana nizorako. Isaky ny mieritreritra ny lasa dia mihoron-koditra. Mahatsapa fa mitombo isan'andro sy isan'alina ny fitiavako anao. Nahoana? Tsy matoky an-dry e! Tsy ianao loatra no tsy atokisako ry Ndriana a! Fa ahoana? Matahotra ny ho avy tsy maintsy hanovantsika aho. An? Haharitra rahoviana ny hatsaram-panahy sy ny fitiavanao ahy? Mandrakizay akia a! Marefo loatra ry Ndriana ny foko a! Ka aza mena tsiny raha feno fanahiana. Aa, za ange tsy manome tsiny an-dry e! Isaky ny alina alohan'ny hatoriako a! Rehefa vita iny ny révision-ako dia ny mijery ny sarintsika tany amin'ny excursion no iandrasako ny misasakalina. Marina ve? Hum. Dia manonofy anao aho amin'izany. Manonofy antsika. Manonofy fahasambarana. Hatrizay. Izany ve anefa ry Ndriana no ho toy ny fiainana? Aa, andao handeha amin'izay aloha fa efa malaladalaka ny lalana ka. Najanoko atsy amin'ny parking atsy ny scooter. Ay. Sady sao dia alina loatra ka mahasosotra amin'ny neninareo e. Fa nataon'i Neny inona tany mihitsy ianao e? Nirosoan'ny ranom-boankazo aho re e. Ndry hono ny mpanamboatra jus ao aminareo? Ie. Fa tsara aloha le jus a. Ndry ange mba tokony ho nampiomana ahy mialoha kosa e. Izany ve? Dia za tamin'izay no niteny sy nandresy lahatra an'i Neny. Tiako ho surprise tamin-dry le izy ka. Sady nahatsara zavatra ny resahanay mianaka. An! Ty aloha ny casque an-dry e. Merci. Oay! Njaka sy Tovo io anaty fiara io. Jereo anie e! Misy sipa koa ireo mipetraka eo aoriana ireo. Ka maninona moa e? Tsy misy tompony ny parking ka samy mahazo mametraka ny fiara sy ny moto any eo daholo ny olona rehetra. Eny e! Aa! Fiainana izany ka aza vakiana loha akia a! K'aiza Randriana? Nahafinaritra ny spectacle? Ka ahoana ry ty e? Ahoana letsy ry Tovo a? Ahoana letsy e? Manahoana i Hanitra? Manahoana nareo? Ary tena milay anie izany scooter an'lah izany Randriana e! Misaotra e! Ary angaha efa tsy matahotra intsony Hanitra mandeha amin'itony kodiaran-droa itony ka? Fa iny manko mikikiky ery ianao rehefa miditra fiolahana na sendra mandeha mafy iny ah! Taloha izany e! Sady miankina amin'ny fahaizan'ny mpitondra azy ihany io. Tsy mikikika intsony fa maka tsirony. Andao handeha ry Ndriana a! Maika haka tsirony aho. Velomy nareo. Zao ve isika vao mba mihaona dia metra-beloma sahady koa nareo e! Za aleo letsy amin'ny manaraka fa efa alina ny andro a! Ka amin'ny manaraka rahoviana indray ary e! Sa afaka ialahy rahampitso alahady eny amin'ny by-pass e? Andao rangahy mba hifampitsapy eny a! Aa tsy afaka letsy a! Aleo aloha zay hiala e! Vonoy aloha moteur an'lah fa inona ary ty e! Inona ary ty? Aleo letsy izy handeha fa io indray ialahy a! Maninona an'lah? Samy norme amin'izao ka tiako raha averin'lah amin'izay ary indrindra ireny vavan'lah tany amin'ny excursion ireny a! Aa eto any letsy ry Tovo ny akaman'lah fa tsy mahay miaina a! Iza no lazain'lah fa tsy mahay miaina? Angaha ialahy moa no orona iainako ka! Fa inona mihitsy moa no tsy tantin'lah amiko ity e? Andao handeha ry Ndriana ka! Aleo hijanona le izy ry Ndriana fa zavatra tsy misy dikany a! Tsy misy dikany amin'lah ahoana e? Ary mangina koa ialahy ry Tovo fa tsy ilaina miaro azy eo a! Mandreraka ity bandy ity ka! Tsy miaro an'i Ndriana mihitsy aho a! Ialahy no rovako fa tsy ho fatifaty foana. Hum! Heverin'lah angaha fa tsy misy apoaka izao bandy izao? Andao ry Ndriana handeha ka! Andeha tsika e! Olona efa tsy tompon'ny tenany io koa ve no analanao baraka teny io? Mangina ianao ry Hanitra a! Tafazaniko. Hum! Misy kaonty tsy milamina ny anareo lahy ka tsy maintsy amboarina eto androany e! Izao dia izao ihany na dia maika haka tsirony aza ianao. Hay e! Soa ihany fa tafahoana. Inona hoa no tsy tantin'lah? Inona? Ka zany lazain'lah tamin'iny fa tsy bindiana dia miongana e! Ka marina lty zany a! Ka tsy bindio amin'izay ary e! Angaha raha eo anilan'ny hanitra ialahy dia miseho azy mafy be? Lty e! Tsy misy idiran'ny hanitra lty izao resaka izao ka aza tonontonon'lah ny anarany a! Tsy maintsy manonona ahy lty e! Hianitra! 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 Mangina fa Dia ahoana e? makaleo ka! Hanorana sa hanavandra? Mangina lah! Hianitra! Hianitra! Fa inona ny lerany io tandry Tovo fa tsy avotra mihitsy ity namanao ity a! Tena efa nafahana. Ianao angaha no nanala azy tao e? Tsy nialan'ny volanao ihany koa izay nilerako tany ka izay idiranao e! Mangina letsy a! Boka Fa raha letsy a! misy azon-damosiny lah ry Ndrina fa tsisy tomon'io sipa io amin'ny sangany dia tongava eny amin'ny by-pass rapitso a! Ko raha tsy adala iziko. Rehefa matahotra ny hanao ray sy ray amiko elah dia scooter lty no ampidintsika a! Ee, ampidio amin'ny vody hazo ny an'lah rehefa tsy manan-katao elah. Mitsatsaka! Tsisy mitsatsaka an'lah eo. Andao lty rabandy elah! Ka akapoka eo elah fa ataovy eo ihany a! Oka lesy zalahy. Mila vanona izany rabandy. Akapohy e! Natoniny koa aza lty mbola ilaiko somana an'lah! Tiako elah a! Oka letsy zay ry Njaka a! Makamo be lesy le hitangoronan'olona a! Tsy quoi izy na mitangorona aza lety e! Tsy Toy mahalala e! spectacle! Sady tsy mandoa vola! Hehe! Manatona re olona a! Tongava raha hijery ny anaovako azy! Miakara ry Hanitra a! Ie. Tsy omeko herintaona io dia hiridana anary lamba. Hum! Miakatra tokoa le Hanitra amin'izany. Dia revenao ve ny miaraka amin'izao bandy tsy misy afitsoka sy kanosa toa azy izao e? An? Inona no idiranao amin'izany ka? Asaina manao raisy tsy sahy, asaina hanao course mitsatsaka. Inona ihany re no anasako an'lah vao sahala a? Sport special? Mangina letsy a! Sa tsy hain'lah koa zany lety e? Calme hoa. Hono ary Hanitra? Njaka! Ay! Mangina ianao a! Ay! Ay le! Fa elah zay. Tena mamely tampoka kosa ity a! Tsisy ilavana anao. Tena narary iny le. Aa! Aza manala baraka tena miaraka amin'io intsony ry Hanitra. Ndao andeha! Lehilahy tsy vanona. Njaka, mandeha ny oron'ny lahy, migoronona be. Kôzy ve ity? Eny le. Elah nefa ny teneniko e. Bandy mitandro ny hajany le ty zao bandy zao ka tsy mikasi-tanana sipa. Naninona re tsy elah no namely ahy teo ry ndriny e? Nahita Jet Li elah tamin'izay raha ohatra ka elah no seho nidridritra teo a! Zany a! Oltia, ny oron'ny lahy jereo! Tovo a, omeo mouchoir jeté any amin'lah any aloha. Ainga lah! Eny letsy a! Mbola hifankahita tsika sy elah ry ndrina a! Ho fantatr'elah marina izany atao hoe njaky izany amin'izay! Eto foana aho letsy a! Ty le mouchoir an'lah letsy a! Ary andao letsy hiala eto a! Miomàna koa ty ry Hanitra fa raha tsy ampy an'ity izay efa vita dia omena fanampiny fa aza matahotra. Eh eh! Amin'ny andro ikitian'lah an'i Hanitra na rahoviana na rahoviana dia vitaiko ny amin'lah! Anjaran'lah ny mieritreritra a! Ary nahoana no mitsoaka e? Tsy nijanona teo elah raha mbola mafy be fa. Tovo a! Tsy mandeha intsony ve ity le raha? Ah, tsy misy intsony ka. Aza esorina aloha io mosoarana niantsenan'lah azy io fa miboroaka eo indray io a. Ary lasa mafy tanana be ity le Hanitra a. Angamba nampianarin'le ry kotrana koa. Fa lasa mafatifaty be izy a. Ohatran'ny nanenina ihany aho nandaka azy. Ary aoka letsy izay fa tena oainina amin'ireto sipa nafaran'lah reto tsika a. Hum. Mahazo mandeha koa izy lesy rehefa tsy zaka ny revintsika. Zay elah zay. Be dia be koa ny sipa azo antsoina raha manahirana azy izao fiainako izao. Sady tsy mitambo mihitsy ny aty e. Fa inona aloha no tena tsy revelin'lah amin-diny e? Hoe zakany ve i Hanitra? Tsy mamaky loha amin'izay Hanitra elah izany kosa letsy ah! Tsy reveko fotsiny lery dia izay e. Tsy haharesy an'i Ndrina ange ry ty elah. Fa tena tsy misy afitsoka mihitsy ve ny fiheveran'lah aty e? Tsy hoe zay fa mijery ny zava-misy fotsiny aho. Efa nahita an'i Ndrina nanao compétition aho lesy fa henjana iny e. Mbola biby noho izy lty ah! Ary rehefa tena tsy laniko izy dia antsoiko mercenaire. Elah koa nge tokony mba nanampy ahy teo e! Hanampy an'lah amin'inona? Zany lesy no ataon'ny bandy akama ah! Esoriko amin'izay reto ka. Sady manitikitika be. Marina lesy raha tsy misy tapaka mihitsy izany tetezan'oroko izany. Felaka kely iny ve letsy dia tapaka tetezan'korona. Ka ao ary asiana koa ny an'ilay e. Mbay tany a! Ka ahoana ny tsy sahy? Andao letsy hiala fa revy izao no tokony hotohizana a! Olty. Ahoana Olty? Mety ho tenenin'i Hanitra amin'ny bakoly izao ireny zavatra nitranga ireny, indrindra rehefa mihaona izy roa any am-pianarana amin'ny latsinainy. Hum. Tapaka ny lohan'i Tovo kely amin'izay. Eny lesy e! Tena aza hitako. Tsy dia mpiresaka anefa i Hanitra sy Bakoly. Inona indray no tenenina amin'i Kala Bakoly raha fantany izao? Sady hitan'i Hanitra tsara mihitsy ange elah sy le sipa nifampiankinakina tao anaty vam tao e! Tsy kiraha tsinona ko. Dia efa omano ny lainga fa sao dia mibaradaka eo indray a! Na tratran'ny olona ambody omby aza lty aza miaiky mihitsy ialahy hoe saika hanamboatra an'le omby. Raha tsy le omby angaha no miteny meloha hoe saika amboariny aho. Zany ve lty? Hafa indray ny fipetraka ny laza adiny amin'izay a! Tsy misy mibaradaka izany letsy eo a! Omby koa ve moa letsy hiteny? Andao lesy handeha fa midikaiky fotsiny le sipa miandry antsika ao anaty vam. Ho aiza izany izao? Andao aloha hihinam-bary fa noana ka. Ho hita eo ihany ny tohin'ny programa rehefa avy eo. Ndao ary e! Ary toa tsy be dia ny bakoly izany. Tahaka izao anefa efa tsy misy farany ny wawa ety an-dalana fodiana. Sao mba fantany aza ireny revy tamin'ny sabotsy teo ireny. Sady hitako niresaka taminy Hanitra tamin'ny fakan-drivotra. Dia notantarain'ikalahy Hanitra taminy ve ireny hadalany ireny? Dia inona no atao? Ary maninona ndry no tsy dia be resaka? Tsy en forme? Tsy en forme? Fa inona anefa no mahatonga anao hiteny an'izany? Ka tsy toy ny isan'androko sa vizaky ny révision? Hum, tsy izany ka. Fa misy inona? Eh, andao aloha hijanona eto ry Tovo a. Tsy aleo any an-trano? Any aminareo? Hum, aleo eto ihany ka. Sady afaka miankina amin'ny tamboho isika. Tsy be mpandalo koa eto e. Izany elah mahafanta-javatra bakoly. Inona ary no tenenin'i Hanitra taminy? Misy inona anefa e? Ohatry ny hafahafa be ndry izany e! Tsy misy inona ka. Mba tia ihany ve Tovo ity e? Inona no dikan'izany fanontaniana izany e? Tia an-dry ako. Efa fantatry-ndry izany. Dia mandra-pahoviana anefa? Tsy azo ferana kosa ny ho avy ry Bakoly a! Miaraka isika izao dia atao foana ny hahamanja ny fiarahana. Tezitra tamin'ilay izaho tsy afaka nankaty aminareo tamin'ny sabotsy angamba malalako? Humm, tsy izany loatra ka. Tsy mahalala n'inon'inona Bakoly ka. Fa inona ary e? Tsy tantin'ny foko mihitsy ny mahita an-dry manjombona endrika toy izao. Toy ny hoe tsy mahafaly an-dry izany tsika mitafy izao. Humm, tsy izany rehetra izany hoa. Eo aloha re mba feno ry Tovo fa mangatsiaka a. Ah, anaovy aloha ity blouson ity e. Sao dia manavy azy ndry. Tany amin'ny dokotera aho tamin'ny maraina. Dia efa nahazo fanafody? Ka tsy noho izaho marary anie no nandehanako tany e. Ka inona no nandehanana tany amin'ny dokotera raha tsy marary? Nankany aho satria. Satria tsy tonga ny règle-ko. Marary ange izany ndry e! Hatramin'izay izy toa tonga foana. Ie, hatramin'izay izany fa izao efa hafa ny fiainako. Hafa ahoana? Efa miaraka aminao aho. Dia inona koa ny ifandraisan'izany amin'ny règle-ndry tsy tonga? Bevohoka aho. Ah! Positif ny test natao tany amin'ny dokotera. Maninona? Bevohoka ahoana? Eh, aza miteny mafy aloha e. Bevohoka aho. Tara dix jours hono izao ny fotoanako. Kay letia e! Ahoana no naha possible an'izany? Ka tsy nitandrina tsinona isika nandritra ireny fotoana maro niarahan-dreniko. Tsy nitandrina ahoana e? Ndry no tsy nitandrina. An? Za nga mahafantatra ny vatan-dry sy izay any anatiny any? An ndray kosa ry Tovo. Fa tena sûr ve ndry hoe marina izany lazain-dry izany e? Fa za ve hain'ny dokotera ry Tovo a? Izany no nambarany tamiko. Niodina tamiko aza ny tany aman-danitra nahare ny lazainy. Tena grave indray izany le. Dia izany dadany? Fa ho iza indray e? Ataoko ianao niaraka tamiko hatrany am-boalohany. Tsy azoko anie izany fanontanianao izany e! Shh! Mba manontany ako. Dia ahoana hoy ny dokotera? Inona moa no lazainy afa-tsy ny hoe mitondra vohoka aho? Dia tokony hitandrin-tena fandrao ahitan-doza. Tsy mahazo mihinana fanafody raha tsy ny dokotera no manome azy. Dia tsy mahazo manao vizana loatra koa. Inona no atao amin'izany ry Tovo a? Tena problème tsy nampoizina indray ity ry. Fa ahoana ny hevitry ndry e? Humm, tsy manana hevitra aho. Mahatahotra ange aho izao ry Tovo ny hody any an-trano e. Raha izao no fantatr'i Neny a! Tsy fantatro intsony izay hanovany ahy. Angamba aza mety ho efa mahamana izy fa mandinidinika amin'ny bikako izany. Ny ankizy any am-pianarana moa efa mijerijery. Andraso aloha. Ny ankizy any am-pianarana koa toa mijerijery izany daholo. Tsy nisy nijerijery an-dry izany tany. Ahoana ary izany? Sur alefon-dry fa izany dadany e! Sao mba mpivaro-tena ary no andraisanao ahy ry Tovo a! Tsy misy afa-tsy ianao irery tompoko lahy niaraka tamiko ka nametraka an'io tao! Hafahafa ange ianao izany e! Ka tsy maintsy maka toky ako! Iza no hiongo-bolo amin'izay tsy an'ny teny eo? Hay izany no tena fisainanao ity e! Tsy nampoiziko! Ka tsy azon-dry lavina kosa ange ry Bakoly fa betsaka ny sipa no manao double jeu amin'izao fotoana e! Tsy marina izany? Ka efa hitanao nanao an'izany nga ka? Mety ho marina angamba izany ho an'ireo sipa hafa mpifanerasera aminao any. Saingy tsy izaho izany e! Ambany loatra mihitsy ny fiheveranao ahy. Sipa mifanerasera amiko iza koa e! Aza mba manendrikendrika ry Bakoly a! Eny ho'a e! Rehefa ianao no misika dia voromanga fa raha i Bakoly kosa no mikalo dia vorondolo. Sady vorondolo bevoka koa amin'izay. Chut! Aza miteny mafy akia fa misy olona mandalo. Ka marina izany ko! Ka inona aloha no atao amin'ity vorondolo ity e? Dia inona ary ny eritreritrin-dry e? Efa izao izany ny zava-misiko, amboarina ny saina. Eh, hitrotro zaza izany afaka 9 volana, any amin'ny février na mars, amin'ny herintaona any e. Ndry ve tsy misaina e? An? Amin'ny herintaona ahoana? Tsy mety izany a! Nahoana kosa no tsy mety e? Dia miala kosa aho fa tsy miray tsikombakomba amin-dry amin'izany safidy tsy ampandinihana izany e! Nahoana ianao niala e? Hatramin'izay ianao tsy niala ka izao vao hipitsika? Tsy ataoko sorona amin'izany no avoko e! Ary no avoko ka! Toa tsy mba asianao resaka mihitsy? Tsy tokony hatao sorona amin'io no avintsika akia a! Hum, ka inona ary mba hevitrao e? Maninona raha apoaka any io e? Efa niserana tao an-tsaiko ihany izany fa matahotra aho. Sady efa nampitandrina koa ilay dokotera. Inona koa no idiran-dRatoko amin'izany? Mahafaty hono izany e! Maninona anefa raha tazonina? Noho ny fitiavana anie no nahatoritoriana azy tao an-kiboko e! Dia atao sorona ve izy? Sao mba tsy rariny kosa e! Tsy mahita hevitra ankoatran'izay aloha aho ry Bakoly a! Aza mieritreritra an'izay vola ho lany ndry! Sady mahita renin-jaza mahay aho. Ary raha tsy esoriko ny ahy? Dia efa handia samirery izy amin'izay ka manasa tanana aho. Rehefa tian-dry ny hidikizo amin'ny fiainana dia tsy misakana mihitsy aho. Izay ny teninao! Ka ndry kosa ange manasaro-javatra e! Za aloha tsy te ho papa sahady amin'izao taonako izao a! Mbola hanohy fianarako aho aorianan'ny bac. Raha le resaka renin-jaza no mampatahotra an-dry, hitady dokotera aho ary tsy maintsy hahita. Tsy olana koa ny vola sy izay momba azy fa anjarako ny mieritreritra ny amin'izany. Hisaraka amiko izany ianao raha toa ka mifidy ny hitazona ny zanako aho? Raha mbola tian-dry ny hitohizan'ny fiarahantsika dia izay ihany ny lalana tsara indrindra azontsika izorana. Fanaon'ny mpisipa ihany koa ny toy izany rehefa tratry ny accident. Fanaonao sy ny sipanao hafa tany izany? Aza mila vaniny akia a! Sipa iza koa izao no nanaovako an'izany? Ka toy ny efa tena ampy traikefa manko izato ianao raha ny fihainoko anao. Renin-jaza e! Dokotera e! Bakoly a! Efa mpanao azy e! Aa! Aleo handeha amin'izay fa alina ny andro ka. Andraso akia Maharary ny lohako. Tezitra angaha ndry? Hum, tsy tezitra ka. Mihiratra fotsiny ny masoko ka hitako sy fantatro izao ny ao am-ponao. Dia ahoana ihany ny fanapahan-kevitra? Izao ihany manko aho dia ho any amin'ilay dokotera namako izay. Hum, na tsy ho any aza ianao tsy maninona e. Ho lazaiko anao ihany ny fanapahan-kevitro rahampitso any am-pianarana. Hitanao izao fa marina ilay nolazaiko tany Amorondrano raha niaraka voalohany isika. Oviana koa isika no niaraka tany Amorondrano? Ilay tany amin'ny excursion re ah. Efa tsy tsaroanao intsony? Tsy mahagaga e. Dobo mandre fotaka koa ve moa hahaliana intsony ny miroboka azy? Lasa aho. Velomy Tovo. Bakoly ah! Bakoly! Oay le! Tsy nijanona mihitsy sady tsy niherika akory. Inona no atao? Tapaka ny tenda lany io ry Tovo. Aleo aloha antsoy Njaka e. Rado? Haninona aty aminay ianao? Manelingelina mialy aho e! Saiky nitsahatra ny fitempon'ny foko teo raha niteny tamiko neny fa mitady ahy hono ianao. Fa misy inona ramose? Ah, saika andeha hivoaka angaha mialy? Fa ahoana? Manao metimety ko! Mahafinaritra ery! Tsy maninona fa miverina amin'ny fotoana manaraka raha toa ka mbola hamonjy fotoana ndry e! Tsy hamonjy fotoana aho ka! Saika hanary dia eny rehetra eny fotsiny. Mahazo mipetraka aho? Oe, azafady. Mipetraha ramose e! Misaotra. Niresaka angaha ianao sy Neny teo? Hum, niresaka izay. Efa salama Mialy e? Efa tsy maninona intsony Mialy fa aza mandefa eritreritra intsony amin'izay momba azy ramose e! Efa en forme be. Oay! Malazo ireto voninkazo ndry. Maninona tsy itondrahana? Tsy toa izao nefa ny nahitako azy tamin'izaho taty voalohany. Mba mahadini-javatra koa ramose. Tsy ny voninkazoko ihany no malazo fa tsy maninona intsony izany e. Hisotro ranom-boankazo ve ramose? Misy jus de grenadelle ao. Fantatro manko fa tia an'ireny jus ireny ianao. Raha tsy manahirana mialy? Azafady vetivety ary aloha e. Tsy ho ela fa ho atsy an'efitra atsy ihany. Hay kosa mbola manao révision ny mialy e. Mbola nianatra angamba izy talohan'ny nahatongavako teo. Ary inona ity? Toa tononkalo? Rado! Aza vakiana iny! Tononkalo nosoratan-dry e! Hay mpanoratra koa ndry e! Aza vakiana aloha Rado a! Miangavy anao indrindra a! Hay, tsy hamaky aho ka! Tsy hamaky aho rehefa tsy avelan-dry. Rehefa lasa azonao vakiana ihany iny. Ity raiso ny ranom-boankazonao, sady efa mangatsiaka tsara. Hisotro koa aho fa tiako hitony ny foko. Fa misy inona ramose a? Ahoana akia ny interro-ndry farany iny? Nijaly mihitsy aho teo am-pitsarana azy. Izany ve? Tsy nampoiziko e. Ramose a! Tsy manana hery hoentina miady intsony ilay nolazainao fa mahery fo. Tiako raha antsoindreo hoe Rado aho. Hum. Rado hono. Mba fantatrao moa Rado fa tsy sasatry ny manonona ny anaranao aho alohan'ny handrendrehan-torimaso ahy isaky ny alina? Fantatro nefa fa nofy sy hadalana ihany ny ahy e. Tsy nofy na hadalana ka. Maninona ange tsy namboarina tsony ny volon'i Mialy e? Angaha voamarikao fa mpanamboatra volo matetika aho taloha? Hum. Voamariko koa aza fa fanaon-dry ny mampitovy ny loko eny amin'ny fanamiana anaovan-dry amin'ny lokon'ny hotanan-dry sy ny rojo nandravahan-dry ny vozon-dry. Tsy nanao an'izany tsony nefa ndry tato ato. Voamarikao koa ve izany? Tsy nampoiziko indray izay. Inona intsony anefa ny ilana ny fanaovana an'ireny rehetra ireny e? Fantatro izao fa tsy afaky ny hitia ahy ianao araka ireny nandresenao lahatra ahy ireny. Naleoko nionona sy niezaka nanamboatra ny foko ka na nandeha amin'ny mpanao volo aza tsy nataoko. Atao inona intsony moa e? Any ka na hatramin'ny fianaran-dry aza dia tsy namakiana loha intsony koa. Tsy manan-doha sy herin-tsaina mahana ny olana apetraka ao amin'ny interro intsony aho ramose Rado a! Tsy mety akia izany a! Fantatro fa tsy mety nefa tsy afa-manoatra aho e! Resy tsinonako. Resy noho ny fitiavako tsy tanteraka. Mialy a! Nataon-dry aiza ilay zazavavy mahery fo? Tsy mahery fo izy ka! Zazavavy adala sy be nofinofy iny. Nofinofy tsy ho tanteraka nefa. Aza manome tsiny azy nefa Rado. Tafaresaka tamin'ny dokotera nitsabo an-dry indray andro izay. Docteur Nary ve? Aha. Nahoana niresaka taminy ianao? Niresaka taminy aho satria tsy tantin'ny foko ireny andro mangidy niainantsika ireny. Nahatsiaro tena olo-meloka aho tamin'ny fotoana nilazan'i Hanitra tamiko fa noho ny hetraketrako no nahatonga an-dry handray an'iny fanapahan-kevitra iny. Fa inona no lazain'i Hanitra? Lazain'i Hanitra fa noho izany heverin-dry fa tsy tian-dry ny fototry ny famoizam-pon-dry. Maninona tokoa nge any tsy mba nety tian-dRado e! Fanaperana loatra angamba le nitiavinao fahiny ka tsy afaka mitaha aminy ah! Zany e! Tsy fantatro. Tsara tarehy izy? Tsara tarehy koa ndry! Tena tsara tarehy! Fa tsy tianao? Sady mpianatrao any mbola tsy ampy taona rahateo. Zay foana no nasetrinao ny hetahetako fitia. Mpampianatra ahy ianao, zokiko valo taona. Tsy mahasakana ny foko hitia anao anefa izany. Toa vao mainka aza izany no mampikiribiby ahy amin'ny hadalako. Tsy adala hoa ndry. Adala ka! Raha tsy adala ve aho hamono tena? Tsy maintsy izany izao no lazain'ny dokoteranao fa fantako. Tsy maintsy nilaza an'izany izy na dia tsy azo atao aza ny mamboraka ny tsiambaratelon'ny asa fitsaboana. Tsy niteny an'izany mihitsy izy. Hoy fotsiny izy hoe reseo hono ny famoizam-po mba tsy hantsina fanindroany ny fahafatesana. Tsy manana hery handresena ny famoizam-po intsony aho Rado a. Mialy a! Tsy tantiko ny hamoy an-dry. Tsy eken'ny foko. Maninona? Amin'ny andro andehanan-dry sy tsy hiverenan-dry intsony ry Mialy, aorian'ny fikatonan'ny varavaram-pasana dia tsarovy fa anjavona miaraka amin'izay ny masoandroko. Rado a! An? Maninona no mampijaly ahy toy izao ianao e? Nahoana no mampianika teny mamy loatra toy izany ho ahy ianao nefa teny tsy vokatry ny fonao akory? Tsy Rado tsy nino fitiavana tsony no miresaka amin-dry zao ry Mialy. Niniany feno foko hatramin'izay saingy ankehitriny miangavy an-dry aho ry Mialy a, aza mandeha. Ndry no nahafantarako fa mamy indray izany hoe tiana sy tia izany. Maninona Rado? Tsy te hamoy an-dry aho e, satria fantatro izao fa tiako ndry. Tiako hatramin'ilay hariva nifanorohantsika teo am-bavadinareo. Aza mandeha fa tsy hisy tsirony intsony ny fiainako raha tsy ho hitako intsony ilay tovovavy mahery fo. Indry. Rado a! Rado! Marina a! Tsy handeha intsony ndry? Tsy handeha, tsy handeha satria tonga ihany ianao. Rado. Narahanao teto amin'ny Radio Madagasikara. Ny akon'ny lasa. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Reno. Notontosain'i Sophie Ravelomanantsoa. Ireo nanome aina ny tantara, Rivo, Mirado, Alain ary Liva. Ny Ony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolison. Mbola hitohy.